Samy ampiasain'ny olona ny hoe sary sokitra sy ny hoe sary sikotra ary eny am-pampiasana ny teny amin'ny fiainana andavanandro toa zary tsy dia misy fanavahana loatra izy io satria samy mahazo ny tian'io andian-teny io ambara na ny mpaneho hevitra na ny mpandray hevitra saingy raha ifotorana kosa anefa ny fototeny ao anatin'io dia tena tsy misy ny anankiray amin'ireo satria ny fototeny ao dia sokitra fa tsy misy ny hoe sikotra. Azo porofoina izany ao anatin'ny sampanteny satria rehefa avadika sampanteny io ka asiantsika tovana dia sokirina no izy fa tsy hoe sikorina. Tsy misy ny hoe sikorina. Iny fampiasana an'ilay voateny ho lasa sampanteny iny dia ahafahana manasongadina ilay tena fototeny. Sary sokitra. Diso araka izany ny hoe sary sikotra satria tsy misy ny hoe sikorina fa manara-pitsipika ary mitombina tsara ny hoe sary sokitra satria sokirina ny hazo mba ahafahana manao asa kanto fa tsy hoe sikorina ny hazo.